Mbola eto an, ampanamafisana hatrany ny tenako amin'izao fotoana izao. Satria mikasika an'ity lalàmpanorenana ity ihany no tena tiako tsinjina mafy eto. Voalohany, ity lalàmpanorenana ity dia mirakitsy tanteraka ny fitondrana izay hitondrana izao fanjakan'Andriamanitra izao eto Madagasikara. Izany hoe raha tsorina izany dia hoe hiova tanteraka ny rafitra rehetra eto amin'izao firenena malagasy izao. Tsy ho toy ny teo aloha intsony satria le rafitra teo aloha dia rafitra tahandrefana izay nitsipaka an'ilay Mpahary, ilay Andrananahary Jehovah izany. Rafitry ny mpanompo sampy io ka dia nolavin'i Jehovah Andriamanitra izay Tompon'ity Madagasikara ity izay rafitra tahandrefana izay. Ka izay indrindra izany tena antony nanolorana an'ity lalàmpanorenana ity, izay lalàmpanorenana avy any an-danitra ity, mba hitondrana tanteraka ny fanjakan'Andriamanitra eto Madagasikara. Izany hoe efa napetrapetrak'i Jesosy Kristy ato anatin'ity lalàmpanorenana ity avokoa izany ny rafi-pitondrana rehetra sy ny fombafombam-piainam-pirenena izay itondrasana izao firenena malagasy izao. Izany hoe i Jesosy mihitsy izany no nanoratra an'ity lalàmpanorenana ity ka nampitondrasina an'ny Apostoly Marc Tatandraza ho ety ambonin'ny tany. Izany hoe tamin'i Marc Tatandraza ilay niakatra tany an-danitra iny izany, tsy nanao sary maty iny. Fa nareo moa dia miteny fa nanao sary maty iny e! Hoe nihetsiky ny tanany, nihetsiky ny lohany. Fa iny tsy sary maty an, fa naka ny programan'Andriamanitra tany an-danitra. Dia io moa fampelatanantsika sahady an, izay programan'Andriamanitra izay, ny hitondrana ny raharaham-pirenena. Izay no manaporofo fa tena hiavaka tokoa ny fitondran'i Marc Tatandraza an'i Madagasikara. Tsy ho toy ny teo aloha, tsy tahaka an'ireo mpanangon-karena tahaka ny mpanao politika, fa tena hafa ity fitondrana izay ataon'i Marc Tatandraza ity, satria fitondrana avy any an-danitra, fitondrana ny fanjakan'Andriamanitra ho eto ambonin'ny tany. Ary tadidio fa tsy zavatra vao androany no nanomanana izao zavatra izao. Fa efa 2000 taona lasa izay i Jesosy Kristy no nametrapetraka ny programany rehetra momba an'izao raharaham-pirenena malagasy izao. Izany hoe efa 2000 taona izany Jesosy no nanao fanambarana mikasika an'ity fanjakam-pisorona ity. Sao dia ataonao vao androany. Ka nandritra izay fotoana lavabe izay no nanoratan'i Jesosy ny rafi-pitondrana rehetra momba ny lalàmpanorenana izay hitondrana ny fanjakam-pisorona. Efa voaoman'i Jesosy tsara izany ny fitondrany fa tsy hoe zavatra vao nokoropahana androany. Ka aza gaga ianao raha ohatra ka efa eto am-pelatanako sahady ny lalàmpanorenana hitondrana ny fanjakam-pisorona. Fa efa voaomana io zavatra io. Izay angamba no ilazaiko an'ity faharoa ity fa mbola handalindalina bebe kokoa tsika mikasika an'ity lalàmpanorenana ity hatrany. Misaotra anao nagnaraka an'ity fandaharana faharoa ity fa mankasitraka tompoko.